Azantsika ny fitsarana aloha fa nahavita ny asany kosa ilay vomira fakakevitra sy natao andinika ny fanatsarana andreo didy amandalana mifeny fifidianana eto Madagasikara. Efa natolotra ny Prime Ministra ny tatitra toka tolokevitra maro no narosin'izy ireo amin'ny fanatsarana ny lalam-pifidianana. Anisany nivoatra tamin'izany moa ny tokony hanomezana fahalalahana sy fahaleovantena ara-bola anisany fa indrindra ihany koa ny famerana ny fandaniana ho amin'ny firotsahako vidiana amin'ny fifidianana manaraka eo. Finandrainy Andrianjafy sy Manitra Samanana. Fahaleovantena ara-pitantanana nge ny tena marina ao anatin'le izy, zany hoe raha ohatra ka ny asan'ny seni zay mifototra ao anatin'ny mena daholo ny zavatra rehetrarehetra zay atao a ka hiandry ny prosedura mavesatra ao amin'ny ministera amin'ny finansa dia tsy ho vitantsika ny zavatra zay ataontsika zany, fa ny vola zay everina fa homena ny seni dia alatsaka ao anatina kaonty manokana ahafahan'ny senia miazakazaka ao anatin'ny fanomanana isan-tokony zay ataony a, fa rehefa avy eo anjaran'ny senia rehefa avy eo a ny manamarina n'la volam-panjakana ny tantaniny eo anatrehan'ny fitsarana mahefa mikasika an'izay zavatra izay. Tolokevitra no nalefan'ny senia ny mpanao lalàna amin'izay rehefa avy eo no mahita hoe aiza ho aiza no mampamety an'izay zavatra izay, fa ny tsy mety zany a lasa ohatrany hoe zay manam-bola ihany a no afaka milatsaka ho filoham-pirenena. Le filatsahana filoham-pirenena ve zany dia mifototra amin'ny fananam-bola? Zay zany le fanontaniana mipetraka, fanontaniana ngezabe mipetraka ao anatin'le zavatra. Fa raha ferana io zany a dia mba manana chance daholo zany a ny olona rehetrarehetra zany a ao anatin'ny filatsahana, ary mba mipetraka amin'ny safidiny vahoaka no mahita zany hoe izy amin'izay arany a mety amin'ireny olona rehetrarehetra reny.